Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 18 septambra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 19 septambra 2025 amin'ny enina ora maraina. Tombanana hery ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny nosy noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Tombanana ho telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja manomboka rahampitso 18 septambra maraina. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano eo Amorombe hatrany Taolagnaro. Entana ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 3 hatramin'ny 3,5 metatra isan'ny rano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 3 hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra 4 metatra indraindray. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja andinany 2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mahalana. Hiovaova ny fitsokan-drivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho toy na dimy mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,7 metatra.